Miaramiasa tanteraka ankehitriny ny kaominina ambanivohitra ny Toamasina sy ny fanjakana Foibe ary Ramatoa Naharimamy Irma izay kandida solomavam-boaka mitondra ny laharana fahavalo eto Toamasina amin'ny fanadiovan'ny tanàna Toamasina. Mandritra ny roa herinandro ny hetsika fanadiovan'ny tanàna rehetra eto Toamasina ataony Ramatoa Naharimamy Irma sy ny kaominina io izay efa nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo ary mbola itoy amin'ny herinandro teny. Tamin'ny androany dia teto Anjomay indray no nantetrahan'izy ireo ny asa fanadiovana. Araka ny hitantsika io moa zany, eto zany zahay manao ny asa fanadiovana zay avy amin'ny kaominina Ribeny Toamasina, zay iarahantsika mafantatra fa misy ny asa fanadiovana mandritry ny roa herinandro ka izay andraisan'ny olomaro anjara satria ao ireo opératera ekonomika zay misy eto zay mandre anjara be dia be amin'ny fanampiana na amin'ny lafiny materiel zany ny amin'ny lafiny zavatra maro isan-karazany, dia iriny zany misorana daholo ka mitohy ty asa ty zany izay fa natomboko tamin'ny herinandro lasa ary mitohy jusque amin'ny herinandro ty satria mandritry ny deux semaines zany. Betsaka ny asa fanadiovana zay atao, ao ny fanalana ny fako, ao ny fanadiovana ny lalo, ao ny fanadiovana ny tatra ny kanaly isan-karazany, ao ny fanatsarana zay tokony ho azo atao, dia ho antsika mponina. Dia magnentina antsika rehetrarehetra zany mba samby hanaja ny fahadiovana satria atsika ihany no mahazo tombona amin'io. Ia, tombona ndraikitra daholo atsika rehetrarehetra zany na eo amin'ny resaka fagnariam-pako zany, mba tsy hagnary fako amin'ny zavatra efa nidiovinareo zany, mba tsy hagnary fako amin'ny tatatra zay efa nidiovinareo zany satria raha tsentsina io zany dia atsika ihanyna zany no voamafety. Raha ny tena marina zany dia andraikitra any amin'ny kaominina Ribeny no miandraikitra nyity asa fanadiovina reto tafiditra amin'ny asa amin'ny andraikitra anay zany, kanefa sorana manokana zany ireo Ramatoa ministre Irma izay nandre anjara mavitsiky amin'ny fanantena fanentanana ny olona sy fa mitaovina zavatra maro isan-karazany zany nafahagna nanao ty zavatra ity zany. Isorana manokana izy tolona le fisorana manokana izy amin'izay zany. Kandida Naharimamy Lucien Irma izay mitondra ny laharana fahavalo amin'ny fifidianana solomavam-boaka eto Toamasina voalohany. Tamin'ny sabotsy lasa teo no nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fampilezan-kevitra milohan'ny fotoana ataony Andriamatoa Alain Mavimbina kandida solomavam-boaka eto Toamasina voalohany mitondra ny laharana fahafolo. Nisy arak'izany ny afana tanterahany kandida adinika iombonan-kevitra niarahany tamin'ny voaka teto Toamasina sy ny KMDZA gara izay komity manohana azy teto amin'ny Rainbow tamin'ny sabotsy lasa io. Dinika izay nakana ny hevitra ireo olona isaky ny afokontany eto Toamasina. Ny androany dia natokantsika ho anaovana ny lancement officiel amin'ny teny frantsay ny pré-campagne. Inona daholo moa zavatra ho resantsika ao anatin'izany pré-campagne zany ary iza daholo ny acteur andre anjara ao anatin'izany. Nantsotsika eto ny ireo lehibe ny fokontany sy ny lefiny satria any amin'ny quartier misy ireo a no idinanay amin'izao vanimpotoanany pré-campagne izao. Misy ny asa izay ataonay a amin'ny fanangonana ny meto endrikendriky fiainana misy any amin'ny fokontany a amin'ny alalan'ilay hoe fanangonan-kevitra hoentina avadika ho lalàna amin'ny fotoanany fivoriana amin'ny assemblée nationale raha tahiny zagnahary ohatra hoe lany ao anatin'izany zay. De eo anatrehan'izany koa entiny ihany koa zao fidinana ifotony amin'ny fokontany zao anaovana karazana vérification amin'ny teny frantsay anampiana ireo fokontany sy ny seni satria ny zavatra zay takina ary rariny ny malagasy rehetra izao fifidianana zao dia fifidianana andraisany rehetra anjara satria ny fifidianana dia adidy masina ho an'ny olom-pirenena vanina ka sanatria ny olom-pirenena zay manana ny faniriny andre anjara andre an-tanana amin'ny ho avy ny firenena nefa tsy afaka nanao izy noho ny zavatra kelikely na hoe mety ho na variana izy a
zany zao no tena antony anaovanay fidinana ka ity iray volana ty a dia atokanay mihitsy ao anatin'izay alay mavimbina dia candidat solomavam-bahoaka mitondra ny larana fahafolo eto Toamasina voalohany. Ny totosaina teto amin'ny CRZS eto Toamasina omaly alahady ny fitiliana ireo solotenan'i Madagasikara amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja kickboxing. Miatsara sy nivoaka hitantaratra nanitra ny fifananana teto ny fiakarany avoleta ny teknika ny mpiangaly tsirairay hoy ny tompony andraikitra. Tena zavatra tadiavina zany ary isorana anzareo avy any amin'ny fédération de hitanao zany le teknika avolenta anatin'ny atao hoe kickboxing eto Madagasikara satria atsika zany tena favori io aminazy io na any Afrika na atrahagny ampitandranomasina agny zany de atsika eto Toamasina zany amin'izao a tonga eto amintsika le kalazalahy de hitanao hoe tena agnatin'ny tena ambiansa tanteraka satria le teknika avolenta zany ny hitantsika zao amin'ny agnatin'le le kickboxing satria hiatrika an'izany champion du monde zany zany a de anisan'ny politika mety aminay anatin'ny fatratsinana le politika natao amin'ny fédération hoe miatrika inefatra le olona anatin'ny faritra eto Madagasikara de fantenana amin'izay a de zay vao zay no afaka alefa miatrika an'izany champion du monde zany. Likiparitra valy manerana ny nosy no tonga nandray anjara tamin'ny fifananana izay natao teto Toamasina io ary tafiditra ihany koa amin'ny fisokafany tompilalaovana amin'ny taranja kickboxing ho an'ny faritra antsinanana ny fifananana izay natao omaly. Teto manoloana ny CRZS no nantitirana ny asa tagna maro teto Toamasina tamin'ny sabotsy lasa teo samby nandray anjara tamin'ny hetsika avokoa ny ankamaroany ireo sampanaraha-miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana teto Toamasina. Fahombiazana ny zavatra nisy teto Toamasina amin'ity asa tagna maro ity. Marina fa ministeran'ny kolontsaina sy ny serasera no nanentana nitarika fa ny vahoaka ny Toamasina ray manontolo no nandray anjara hitantsika na ny mpianatra ny mpiasam-panjakana ny sehatra tsy miankina hatramin'ny mpitsara ny mpitondra fivavahana ambony tazana teto avokoa ka izay rehetra zay dia azo lazaina hoe fahombiazana zao asa tana maro zao eto misariko ny sainy rehetra hoe fanomboana ihany ty natao ty fa nyfanadiovana dia miainga avy any amin'ny isa-tokantrano. Androany marena kosa no nanatanteraka ny asa tagna maro teto amin'ny arabe ny fahaleovantena hatrany amin'ny hôpitaly Beny Toamasina ireo mpitandra ny filaminana rehetra teto Toamasina. Fanaterana ny politika mpanjakana ny antony hoy ny tompony andraikitra eo anivo ny mpitandra ny filaminana eto Toamasina. Ny antony ny asa natao androany moa dia raha mahalala fa misy ny politika ny gouvernement dia ny fanataterana ny asa tana maro. Tamin'ny sabosy moa zany no asa tana maro ny resan'ny rehetrarehetra ary ny parentité ato amin'ny force zany anazy ny ao amin'ny gendarmerie ny ao amin'ny tafika malagasy ny ao amin'ny police nationale dia eo ihany koa ny ao amin'ny administration pénitentiaire samy nanatanteraka ny azy a tany amin'ny toerana misy azy avy fa androany alasinainy a dia araka ny fomba fanaonay dia miaraka manao crosse de cohésion izahay rehetra miara-miazakazaka mitaiza vatana kanefa nazanona izany crosse de cohésion zany a fa nisoloanay asa tana maro ihany satria androany izay mitafaraka miaraka ohatra amin'izao izay no antony nanatanterahana amin'izao asa zao androany. Sarin'ny gendarme ara-pirenena ny fitaovam-piadiana mahery vaika karazana basy misy efatra amby roapolo ary bala mitotaly iraika amin'ny dimampolo amin'ny zato dia eto amin'ny faritra Matsatra ambony Iorombe Antsimo Atsinanana Amoromania natrarina ny reto basy mahery vaika ireto. Anisany nampikakaiky ny vahoaka ny fiparitahny ireto fitaovam-piadiana mahery vaika ireto raha ny fanazavana isaka nataon'ireo zandary tao anatin'ny telo volana amin'ny fampandriana fahalemana tamin'ny ady amin'ny fiparitahny basy mahery vaika izao natrarina ireto basy sy bala marobe ireto izao. Tao anatin'ny telo volana voalohany tamin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity 24 anisany io 24 io a dia zao ny fitsinjarany ny kalakiny kovy a sivy ny fusil automatika chinois ray masy 36 roambe folo mousqueton ray ny pistolet automatika de 9 mm ray
tsara omariana fa nony sensibilisation izay nataontsika ary nirahana taminareo journalista dia ny raika ambe folo tamireo reo basy hitany masonareo reo dia naterina antsitrapo zany hoe natao remise remise volontaire rehefa tery zany ny lalana nandehanan'la olona tsy isotsony nandaitra ihany koa ny ezaka nataontsika amin'ny hoe atery moramora ireto basympanjakana ireto dia ny raika ambe folo tamireo dia naterina antsitrapo dia manao fanetanana veriko indray mandeha ho an'ny vahoaka ato anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa hoe ho an'ny mpitondra fanjakana sy ny olom-bafidy rehetra hiangaviana sy ny mpitandro filaminana koa anatin'izay hiangaviana mba tsy iraitsy kombakomba amin'ndalo ka hamatsy fitaovam-piadiana na hamatsy bala an'ireny dalo ireny sy ny olon-dratsy aty amin'ny faritra misy atsika. Manantena ny fiaramiasa amin'ny vahoaka tsara sitrapo hatrany ny zandarimariam-pirenena amin'ny fampitam-baovao makasika an'ireo olona mbola mini mitazona ny reny basy mahery vaika ireny. Tsy misy ny fampandrosoana eto amin'ny firenena raha tsy misy ny fandriam-pahalemana hoy ny CRGN eto Fianarantsoa. Tradeka ny zandarimariam-pirenena avy eto Fianarantsoa miasa amin'ny lalana ny toaka gasy mitotaly 70 sy 800 litatra ny fatrany tany amin'ny lalam-pirenena 50 iny. Misy amin'ireo toaka gasy satra ireto satra tany an-tranon'olona tsotra raha ny fanazavana. Misy 5 ny voaroriota amin'nyity raharaha ity. De 775 litra ny azo tamin'ny herin'ny 45 na azahonana io. Ny 5 février 2019 ty a perquisition amina tranona olona anankiray sur renseignement zany a de anaovana perquisition ny tranony rehefa nahazo alalana avy any amin'ny procureur de la république teto Fianarantsoa dia nazahoana 380 litra tamin'ny 11 février ndraiky io a tany alakamisy nambomoma nazahoana 115 litra totalin'izay 775 380 115 litra io izy hitanareo 1270 litra io. Atreto aloha zany a ho avy zao ny fividianana depute a depute fidinareo a asevo mandany lalàna hoe ataovy aza mbidy mamotra andre rehetra ny toaka gasy a raha zay izy de tsy maninona fa atreto aloha zany a dia voarara le izy de tsy maintsy reprimena zany a araka ny lalàna manan-kery eto amin'ny taniny Repoblika Madagasikara. Hatreto mbola voararan'ny lalàna ny fanamboarana sy fivarotana ny toaka gasy tsy nahazo alalana. Omena fafana avy hatrany ilay olona tompony raha mahavoaloha ny lamandy mpandoavina azy raha ny hitatitra. Marina moa fa ray alina ariary isaky ny litatra ny lamandy alohan'ny tompony ary tsy miverina any amin'ilay tompony ilay toaka. Hitantsika amin'ny sary izao fanodorana avokoa ny toaka gasy mitotaly 70 sy 800 litatra lasa teo. Betsaka raha sasa fahoteraka mbola voitsakitsaka ny soa voalohany amin'ny alalan'ny tsy fananana kopi ara-dalàna eto Madagasikara amin'izao fotoana izao anisan'izany ny eto Fianarantsoa. Izany indrindra no nahatonga ny fikambanana iray hanatanteraka fizarana kopi faobe ho an'ireo zaza marobe izay mbola tsy manana izany raha ny fanazavana. Nahatonga anay hoe tokony amena kopi le zaza satria tsapa fa mbola voahitsakitsaka io zoa voalohany ho an'ny zaza io voateraka voahitsakitsaka io eto amintsika dia izay nahatonga ny hoe aleo le zoa voalohany mihitsiny ary a no andeha ho tanterahantsika ny fanomezana n'io zoa io isitrahany le zazany zoany. Misy fitraikany amin'ny fampidirana ny mpianatra any an-tsekoly ihany koa ny tsy fananany zaza voateraka kopi hoy ity ireny mpianakaviana ity. Zany tsy nahavitanay a reo fiainana atsimo any tena sarotra be mihitsiny na dia fidiram-bola aza tsisy dia fara niteraka tany aby zay io roa zao zanako tafara niteraka ty avy dia efa vita eto Fianarantsoa zay zany tsy nahavitana an'la efatra. Nanaogoam-panaovina satria ategna mba faly hoe manana kopi ilay zaza ka dia nio tsara fa tamin'ny 7 sy 8 arivo voalohan-janako io a tena tsy nanana kopi mihitsiny. Natotosaina ny zoma lasa teo teto amin'ny faritra Mahatsatra Ambony ny fizarana kopi faobe maimaipoana. Ny asabotsy fa 30 ny volana martsa teo no nanatanterahany avy eto amin'ny prefektoran'ny
Tsika karakarain'ny ministera serasera sy ny kolontsaina, saingy nahitana ireo mpiasa mpanjakana maro sy ireo tsy miankina rehetra, izay niara nifarimbana tamin'ny fambolen-kazo izay natao. Tsy ambakan'ny prefektura hafa ny prefekturan'ny Morondava raha nanambaran'ny prefen'ny Morondava, satria dia naomby izao hoe tsika fanomboana ny tagna maro izao. Tsy mila mikarah amin'ny prefektura hafa zany ny prefektura Morondava sy fatrobe amin'ny fanomboana ny tagna maro izay nifantsika androany. Fahombiazana no azolazaina ny fanomboana androany satria tovetiavy ny olona rehetra zany ny mpiasatanjakana ny tsy miakina dia araka teneko zay hoe fanomboana ny androany fa efa misy ady ny tsikevitra zany hoe ino natao vola manaraka fa dia mbola manetana antsika rehetra ho tonga maro miara mitisitsika rehetrehetra moa fa nahazoko haiko miaraka amin'izy ity fa ho antsika ta Morondava dia izy teneko zay hoe fahombiazana no azo. Novidiana manokana ny faritra ny sekoly nanaovana izao hoentsika fanomboana izao. Tanjona ny mba ho fitaratra sy fanentanana ireo tanora indray andraikitra raha nanambara ny taleparitra ny serasera eto Menabe. Fanentanana ihany koa ny pirenena tsy mandrisany mba hahay handray andraikitra zany anao amin'izay asa tana maro zay satria izay kolontsaina zay zany no foafokazina zany mba ho hampitaina ho fanilo ho fampitana zany amin'ny taranaka faramandana. Ary indrindra moa zany natao ato amin'ny sekoly zany le izy a mba ho fitaratra ho an'le mpianatra sy ireo taranaka zanjy ireo zany mba hahay an'izany mikajy an'izany tontolo iainana zay. Anisan'ny nandray anjara feno tamin'ny tihetsika tagna maro ity ihany koa ny avao amin'ny atafika sy ireo polisy pirenena to Morondava izay niaraka namboly azo tamin'ny rehetra. Nanao ny fanadiovana ny toeram-piasana sy ny manodidina ihany koa ireo avao amin'ny azandarmeria izay notronin'ireo fivazay eto Morondava. Fatiantoka no azon'ireo mpitondra drakaka nampanao tongotra rehefa mitondra ny entam-barotra mankaty andrenivohitra satria dia mividy entana lafo avy amin'ny belo moron-tsiribiny izy ireo ary mitondra izany aty amin'ny ampandray drakaka izay toerana iray tantanin'ireo teratany sinoa eto Morondava. Ny tsy fisian'ny toerana mpandray ireo sokajiny entana hafa no miteraka ny olan'izy ireo raha ny fanazavana. Hoana zany madamo resaka vanga drakaka bakany zany nahazy eto zany dia dixième avao zany roalet de primaira. De akoatran'izay zany bevata de siaba to malina zany sisy mpandramo zany reo de igny zany avidinay atokona am'le mpanao tongotra tokoa zany ivangana zagna agny amin'ny roa arivo tapaka andre lesana rato arivo dimanjato sy arivo tena reraka be zay zany madamo zay tena mahavonay ato zany premiera zany mahery koboindreo koboindreo zany le de mahery zany mio zany lesindreo le farany deuxième tsy tianjeo zany le dessé zany de ariaby tsy raha lesindreo fa tena mahavoana zany tena resaka ampifamarotana anazy atao zany tena io malegna ataony io mifehifehy manahaky any fa raha fako maly zany ny natetonay zay mbola hoavotsaiko paky eto lafa tsy raisindreo am'izay raha igny lasa zahay miloloha ami'y raha reto amin'ny koveta drakaka eran'ny tanato io tena fatiantoko tena fatiantotra zay satria vilinay raha reto amin'ny kilo avily amin'ny tokony abazary tena fatiantoko ao koa ny freny bakany avy eto. Manoloana izany dia ny fisokafan'ny depôt iray hafa no an'ny vaholana hitan'izy ireo ary anaovan'izy ireo izao fangatahana izao. Raha mba ohatra zany afaka depôt roa zany mba nivoana telo tena malalaka izy io zany natao bobara to zany nivoa zany nivovoa tamin'ndraika andro zay nalalaka ataoko satria mba mivaky roa zany le raha ato dia tigny ilany malalaka soa taoko izy mandeha soa zany le vidinjakaka fa le raiky tato zany kofoka andre mandeha aby na mahery zany ndre mandeha de madinika avao zany miala mangataka zany zahay mba vitofany kope frito mba hazahoan'le autorisation malaky zany mba vitofanyreo de mba hahafahanay misafidy an'izay tokony hanandesanay nentanay malalaka zany de amin'izay koa zay mba tsy maty vola mifangatahanay hoe mba hisy depôt hafa ivoha zany ankoatsiny sinois zay tena angatahanay fa indrindra moa kope frito. Ny lamina ireto mpitondra drakaka eto Morondava ireto teo aloha noho ny fisiny kope frito mandray ny entan'izy ireo saingy ny hidy izany tato ariana ka mangataka ny amerenana izany izy ireo na ny mba hisiny mpandray entana vaovao hafa. Maro ireo toerana misarika mpizahantany eto an-tampitanànan'ny Morondava toy ny etỳ Anosikely sy Betany izay efa tandy indondoza amin'ny zoran'ny fanazavana ka mba ho fiarovana sy anarenana izany toerana izany sy mba hanatanterana ny tetika asam-panjakana amin'ny asa tagna maro dia nanatanteraka fambolena alaonko ireo vao amin'ny asiatry ny fizahantany raha ny fanazavany taleparitra amin'ny fizahantany eto Menabe. Tanàna Morondava satria mba isany misarika mpizahantany izy io nefa betsaka ny
mivingana ny fampitsako ny fasimbana izay ny ataon'ny olona ka izay natonga ny napaketra ny hamerina an'izay indray ary ny taon'ny vahoaka ety fotony koa mba hanampy anay ho fitsoho fisintomana izay fehifehy mpizahatana dia faritry menabe izay ny safidiana manokana koa tany anosy kely akaiky n'ireny hôtely ireny satria hiarovana an'ilay sistany iny mba tsy ho kaondreka satria betsaka ny hôtely efa tandondomindoza ny fiakana andano matetika tanjona amin'izao hetsika izao ihany koa ny hiarovana ny sisin'ireo toerana ireo hiarovana ny tontolo iainana ary hisintonana mpizahatany maro na ny fanazavana hatrany zany a anay piroge a Vive les mangroves! Vilo taraina ireo vahoaka amin'ny kaominina Ampitatsimo ato anatin'ny distrika Ambatonazaka noho ny fahasahiranan'izy ireo amin'ny fitsaboana. Manana fotodrafitrasa tsara vokatry ny herim-popokon'olona ireo mponina ao Ampitatsimo ary 70 taona mahery noho ny sinjany saingy eo amin'ny lafi ny mpitsabo hiasa ao an-toerana no tsy misy raha ny fanazavan'izy ireo. Tsy maharitra ela eto ny mpitsabo izay apetraka ny fanjakana. Olana tena sy de ny amin'ity hôpitaly ity izany dia eto amin'ny dokotera. Dokotera zany asa roa taona de miasa eto izy na mahery kely izay de misongotra ny fahaizany defa mifindany ny bloky. Ny etaetanay zany a de le fanamafisana de ny dokotera fanampinany dokotera mihitsy ny tena ilainay mafy ary trano hôpitaly io tsisy amin'ny kômina io tsisy amin'ny mpanjakana io fa vahoaka teto ny anao io. Iaho de roa alina ny anjarany tokana ray alina dimy ary ny farany ambany zany kotizasi taminy nahitany ity azy ny toerany ity hitany ity. Mangataka ny jeren'ny fitondram-panjakana azy ireo amin'ny lafin'izay mpitsabo izay ny mponina eto Ampitatsimo satria tsy misy afa-tsy mpampivelona iray no miasa eto. Voatery mamonjy renivohitra izy ireo no mitsabo tena amin'ny fotoana tsy fisian'ny mpitsabo toy izao. Vokatr'izay aminay vahoaka eto Ampitatsimo anaty kômina Ampitatsimo de raha ohatra ka misy marary mila vonjaina zany eto de tsisy dokotera afaka hitsabo eto zany raha tsy miakatra any Ambatondrazaka. Nefa ny lalana avy ety Ampitatsimo mankany Ambatondrazaka hita fa tena ratsy dia ratsy ary zay eto zany ny fitaovana mba hitondroana amin'ny marary dia resaka kibota. Dia zavatra tena mampalahelo aloha mba CSPD ihany tia amin'ny hôpitaly eto Ampitatsimo tia efa niforina nanomboka tamin'ny 1999. Nefa raha niforina izy tamin'izany na ny lalana mankaty ary sarotra dia tsy misy hoe salany tsisy dikany ho anatin'le fitsaboana mihitsy zany le hôpitaly eto aminay fa nataondra ambinamba fotsiny. Raha misy vaksiny alaina any amin'ny sisy be ambobataby zahay eto zany maka ny vaksiny a fa tsy manana mitoby eto ny hôpitaly CSPD Ampitatsimo satria tsisy dokotera. Nanao antsoava amin'ny tompona andraikitra manoloana izao olana izao ireto solotena ny mponina ao Ampitatsimo ireto. Nazavana nanomboka ny taona 1973 teo ny fitrandrana eladrano na ilay antsoina hoe mika taty aloatra karazam-bato famantarana fisiana vato sarobidy amin'ny toerana manodidina azy. Isany ahitana izany fitrandrana izany eo amin'ny kômina ambanivohitra andilana varatra ao anatin'ny distrikina Amparafaravola raha ny fanadidiana izay natao. Ilaina fahazahoan-dalana nefa ny fitrandrana ity karazana arena ankibon'ny tany ity raha ny nambarany tompony andraikitra, eo ihany koa ny fanangonana azy. Eladrano na mika milanja 20 taona no entina kamion iray tsy nisy fahazahoan-dalana ary tsy ara-dalàna no voatazony zandarima repirenena teto anivon'ny posta avancé voadiala ny ali ny alakamisy 28 Martsa teo. Efa nisy moa zany ny fahazahoana vaovao avy amin'ny olona tsara sitrapoa makasika ny olona mitrandraka sy ny vity ary anakivon'ny tany de nataony fanakanana ny kamion mitondra lehy dia rehefa tratra ny kamion tetokotokony tamin'ny sivoralina tamin'ny lakamisy ady io dia nysavaina ny taratasy taminay dia tsy nisy ny taratasy fahazahoana mitrandraka n'izany renakivon'ny tany zany. Natao moa ny fitazomana lehy izy teto a dia natao ny aketa dia nanaiky izy fa tsy ara-dalàna ny papier no misy koa ny taratasy fosika atao anatin'izany. De tonga zareo avy any Imenina avy any Tamatavy na nampianay tamin'ny fanaovana ny aketa sy nanao sezia ny entana
Saka ho diovina ty ambatona zaka ity eladrano ity raha mifanazavana koa izao tratra izao 20% ariary hatramin'ny 200 ariary ny raiklao no andraisan'ny mpanangona azy any amin'ny commune andilana varatra ary ondrana any velany mbola vitsy ireo manana fazahondalana ara-dalana afaka manangona azy ity aty aloatra saingy mitombo isatra any nefa ireo mpitrandraka tsy ara-dalana ary tsy voasamba no nisy izao saingy tsy tratra hatramin'izay raha ny fanadidiana ihany nidina taty ambatondra zaka ny polisy de mine avy any Toamasina nanao ny fanadidiana mikasika ity fahatrarana ela-drano tsy nazahoana lalana ity. Ny ompana tamin'ny fanadiovana avokoa ireo hetsika satana maro nataon'ny fokon'olona sy ny toeram-piasana vitsivitsy teto Ambatondra zaka ny sabotsy 30 martsa teo. Fanadiovana ny lalana miazo ny lalam-by no nanamarin' ireo fokon'olona teto amin'ny fokontany Ambodimanga izany. Fiaramientana tsy nisy tambiny noho ny fahatsapan'izy ireo ny mahazava-dehibe ny fifanomezan-tanana ho tombontsoa ny daholobe ny natao araka ny fanazavana. Manamafy ny fihavanana eo anivon'ny fiarahamonina izay mitarika ho amin'ny fampandrosoana ny fisiany hetsika toy izao hoy ny iray mandrenidray teo anivon'ity fokontany Ambodimanga ity. Aminay izany rehefa mijery zany lay izy tena mety valin'ny tanana taloha ny asa tana maro zany miasa ato de miasa amin'ny anankiray ato miasa namiko zany hoe io zany le firaisankinany fokon'olona firaisankinany mpiraitanàna de efa tonga le toetsena hoe aiza ity zany rehefa miaraka de mavita zavatra fa raha olona ray tsy mavita kalesona azo tsako zany hoe de zay ny anazay miraisa ina fa mahavita zavatra ny olona tsirairay mitambatra avitana zavatra ny asa goavana zay ataon'ny fanjakana fa miezaka izy manao fa ny vahoaka koa de tokony mandray an-tanana zay tandrify azy. Tetsy an-daniny nanao ho zava-dehibe ity fiarahamientana ity ankory izy ireo teo anivon'ny groupement ny zandarimariam-pirenena aloatra mangoro tsy ny lafiny fampandriana fahalemana ihany hoy ny manamboninahitra rainy tokony ny andraketa ny zandary fa ihany koa ny fanabiazana ny vahoaka sy ny mpiara-miasa eo anivon'ny zandarimariam-pirenena koa nanao môdely amin'izany fandraisana andraikitra izany izy ireo nanatanteraka ny fanadiovana ny toeram-piasany ny manamboninahitra sy ireo miaramila rehetra dia teo anivon'ny groupement ny zandarimariam-pirenena aloatra mangoro nanamarina ny asa tanamaro ny sabotsy 30 martsa lasa teo. Tsy tokony ho verimaina ny ran'ireo malagasy tia tanindrazana ary tokony redareda ho ampo mandrakariva ny afo ny fitiavan-tanindrazana. Nisongadina ireo nandritry ny fanamariana ny tsingeritaona faharoa amby 70 taona ny tolom-panafahana 70 teto Ambositra. Nampatsiahy ny tantarany lehiben'ny faritra, zava-dehibe hoy izy ny fitandronany fiandrianam-pirenena, anisan'ny ady atrehana kehitriny kosa ny ady amin'ny fahantrana. Fahalevantena tsy maintsy hitadiava dia ny fahalevantena ara-toekarena na dia efa azo aza ny fahalevantena ara-politika satria ny firenentsika dia voatsikajy ao anatiny firenena dimy faran'izay mahantra indrindra amin'izao fotoana izao ka tokony hanana fahavalo itsika manomboka izao afa-tsy ny fahantrana na fahantrana ara-tsaina izany na faransitrana ara-bola. Ny antsony rehetra anambatra ny hery anohizana ireo ezaka efa nataon'ireo mahery fo kosa teto i prefet any Ambositra indrindra ny ady amin'ny fahalovana toy ny fahantrana tsy fandriam-pahalemana kolikoly ary ny fanimbana ny tontolo iainana. Mbola maro ireo fahalovana maro samihafa izay tsy maintsy mila ilaina tolona izay tsy maintsy mila iadiny raha tsy tery fotsiny tsika raha tsy ny tsy fandriam-pahalemana ny fahantrana ny fanimbana ny tontolo iainana ny kolikoly. Manana didy amin'ny fandraisana andraikitra ho an'ny fitiavan-tanindrazana ihany koa ny tanora ankehitriny. Tolom-panafahana sy ny 20 marsa 2019 zao dia nantsoavo antsika tanora rehetra eto Madagasikara fa fotoana zao nandratantsika amin'ny Madagasikara amin'izay mba tsy ho ataontsika verimaina nalatsaka tany ny haindreo ray aman-dreny izay latsaka noho ny fitiavana zao Madagasikara malazantsika zao tamin'ny 1947. Totosa teto andrefatsena Ambositra ny fanamariana ny datin'ny 25 martsa 77 serivo izay nandraisana ny lohahevitra hoe 25 martsa tolom-panafahana taratry ny ampopom-pirenena antoky ny fampandrosoana.
Nisy ny fankasitrahana ireo bekotro maro olatra akanga sisana namborana izy ireo izay namerina ary napatsiahy ny zava-misy ny ainany tamin'izany vanim-potoana izany. Taorian'ny lahateny ny fandimbiasana moa dia nyroso tamin'ny fametrahana fehezam-boninkazo teto amin'ny tsangambato ny 25 martsa andrefatsena sy teto amin'ny tsangambato ny Jean Ralaimongo. Folotoana no naretan'ny tetikasa ropa teto Madagasikara, tetikasa izay manoana ny resaka fampandrosoana ny any ambanivohitra ahitana ny famatsimbolan'ny FIDA. Tanjon'ny tetikasa hatrany amboalohany ny fanatsarana ny farim-piainan'ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fampitomboana ny volamenitra isan-tokantrano. Faritra dimy niasany tetikasa ropa teto amin'nosy ka anisan'izany ny faritra nosy sy androy. Ny taona 2020 no nanomboka ny tetikasa ka ny herinandro teo no nomariana tamin'ny fomba ofisialy teto Taolany Aro ny famaranana izany. Dia ny fiatraikany aty amin'ilay mpikambana tsirairay a dia hitataratra amin'ny fitombonin'ny volamiditra amin'ny isan-tokantrano. Dia raha jerena ny tanjona napetraky ny tetikasa dia noharana lavitra satria raha ny heverina hoe manodidina ny 3,000 any ny salanisan'ny fidiram-bola isan-tokantrano a dia noharan'izay zany aty amin'ny faritra nosy moa efa mihoatra ny salanisa zany mihoatra ny 5,000 ny nanatetarana an'izay a dia fiaraha-miasa tamin'ireo vondrona tantsaha. Sy ampiariana samihafa toy ny vary, ny balahazo, tsako, ny tongolo, ny voanjopiky, fiompiana ondry sio sy miaraka amin'ny jony sy ny hafa no notoanana tamin'ny alalan'ny tetikasa. Betsaka ireo tantsaha no nahazo tombontsoa tamin'ny fiaraha-miasa tamin'n'ity tetikasa aropa ity. Rehefa avy amin'izay avy ity aropa ity izany a dia nanentana ny tantsaha. Magnentana anay amin'n'izay izy amin'ny fambolena tongolo manara-penitra. Tena mamokatra tsara ary mihamora ny asa satria mahazo tohany ara-pitaovana tamin'ny aropa zany. Ohatrany hoe motocultera. Dia nahazo motocultera anay izao fito amin'ny union VTM Saresa. Dia afaky mandoha ecolage. Rehefa tongolona mavokatra tongolo anao mahazo tongolo maro dia fehevanao ecolage tao raiky. Nandritra ny lanonam-pamarana ny tetikasa dia nisy ny atrikasa nakaina ny hevitr'ireo tonga nanatrika izany momba ny asa ny aropahatra amin'izay ary trano efa maro no nanaovana fampiratiana ho sationa ny vokatra izay azo tamin'ny alalan'ny tetikasa. Ny fikambanana nankitoa masina amin'ny iray monina sy miasa eto Taolany Aro ny atomi ivondronandreo avy amin'ny faritra rehetra dia nanatanteraka fivorimbena aretony fanao ny isan-taona ny herinandro lasa teo. Tapaka tao amin'ny fivorimbe fa tsy ho ela dia nanatanteraka asa sosialy eto Taolany Aro ny atomi ho fandraisan'izy ireo anjara amin'ny fampandrosoana ny faritra honenany eto Anosy ankoatr'ireo asa mandrara fanaon'izy ireo. Anangana ekipana tanora fotibola ihany koa ny fikambanana ho fanamafisana ny fihavanana sy ny fiarahamonina aty Taolany Aro. Tovany ny fikambanana atomi anjara biriky zany amin'ny fampandrosoana ny firenena. Andraisana anjara ihany koa amin'ny fanafiana ny mpitondra ao amin'ireo tanjona izay napetraka ao amin'ny fanatsarana ny lafiny sosialy, fandraisana anjara ny fiarovan'ny tontolo iainana eo amin'ny resaka fambolen-kazo. Tiana tondroany ity moa zany dia assemblée générale ny fikambanana atomi zany tiana atao eto Fortefin amin'ny ity. Maromaro ihany koa moa zany ny sehatra hafa zany zay andraisan'ny fikambanana ataony anjara zany eo amin'ny fampiroborobona ny tanora zay afaka sahany namafaty zany. Noararaotin'izy ireo ihany koa izao fotoana izao ny fampiarahabanyny mpikambana ny fahatongavany taona 2020 nisy ny ombo natao nofokena amin'ny tam-pihavanana sy ny fiaraha-misakafo nandritra ity fionana ity. Anisan'ny mampitaraina ireo mpandeha sy mpampiasa ny garotiara eto Taolany Aro ny fisian'ny ranomiandrona sy ny petsapetsa lava misy etỳ an-toerana. Nanararoatra nanentan'ireo mpitatra sy ireo rehetra mampiasa fiara ary ireo kooperativa sy ireo mpivarotra eto amin'ny garotiara arak'izany ny sampandraraparitry ny fitaterana mba tsy hanasa ny fiara ny ao anatin'ny garotiara na eo ampiandrasana ny mpandeha izy ireo.
etsika izay tafiditra ao anatin'ny etsika Tanamaro izay nisy ny fiaramientana tamin'ny fanadiovana faobe izay notariny avy amin'ny kommune ambanivohitry Taolagniaro. Tsisy alala ny toerana misy ny garrotiera sy ny toerana ipetrahany garrotiera ka rehefa nanadio zany ny vahoaka ny mpiasam-panjakana ny afatra manaraka zany ary nampitaina mpitatoka de hoe manomboka androany zany a fanamafisana ny lalàna efa misy a tsy azo anasana fiara intsony ny ato amin'ny garrotiera mitovy amin'ny hafatra ny ben-tanàna hoe tsy azo andongandongana rano ato ka raha misy mpitatoka satria eto aby reo président reo na national na régionaly areo koa ny polisy pirenena raha misy mpitatoka mbola minihana ao an'izay a de efa miomana fa fa mifanandrisa ao any sady fanandrisany. Tetsy an-danjay dia nanatanteraka fambolena zanakazo ny tao miaramila tao Nosibe kommuna ambanivohitry Manambaro ny fikambanana avoaka avy amin'ny oniversite eto Madagasikara monina sy miasa Taolagniaro. Zanakazo ary ambato misa 100 no novolena tamina velaratany 800 metatra toradroa nandritra ity etsika ity. Atao zao fambolekazo zao a mba ho fandraisana briky na association asimo tsorana manokana ny fokotany izay nanampy dia nanampy tokoa tamin'ny fanatanterana zany fambolekazo zany. Tratry ny aretiny voavokoa ny 5 isanjato ny olona eto Antsirabe raha ny antotanisa avy amin'ireo mpitsabo. Mbola olana eto Madagasikara ny fandidina ny aretina vo. Ny lehilahy no maro tratry ny aretina vo. Misy mpitsabo afaka manatanteraka izany saingy ny fitaovana enti miasa no tsy mbola hanana ny toeram-pitsaboana. Tsy misy afa-tsy ny fisorohana no vahaolana hoy ny mpitsabo. Ankoatry ny famindrana vo na ny transplantation any ivelany izay mbola maro no tsy mahatakatra ny sarany. Fiakaran'ny tosidrano voalohany aho a dia ny diabeta dia ny fisotroana tambavy fifoana sigara sy ny zava-mahadomelina rehetra ka anjarantsika rehetrarehetra zany mba manentana izay adiditsika manentana amin'ny mpiaramonina mba tsabona ny tosidra ambony tsabona ny diabeta manao fitiliana ny hoe favoazany ra ianao betsaka ny olona manao fitiliana mahimay koa ny eto amintsika fa itsika gasy ny mbola le toetsaina ny hoe tsy te hahafantatra an'izany a tsy te hahita an'izany a fa tsabo ireo olona rehefa marary ra ianao a na ianao maty na ianao manao dializy zay ny misy eto Madagasikara le ny tenenina teo ny vinividiny dializy a dia ny dializy tsy hoe fitsaboana fa manolo an'la ra ianao efa tsy afaka miasa tsony fotsiny a dia iny ny anolona azy zay mahatoka hoe indroa isan-kerinandro ianao tsy maintsy mandalo amin'izay. Hôpitaly iray eto Madagasikara no efa manana fiaramiasa amin'ny hôpitaly any Indy amin'ny fanamorana sy ny fanampianareo olona tratry ity aretina ity ka mila fandidiana. Ny ataony eo a dia mandray n'la tombo ray zany la marary a dia zay no mandray tanan'la dosier rehetrarehetra dia miteny hoe retina izy tsy maintsy ataonao dia sometina an'la dosier ny any amin'zareo na ray anazy zay efa misy etaparara zany am'la takinozareo any Inde amin'la hoe raha marary sarozao izy a dia zao ny examen tokoato aminy a dia iny no voalohany karakarainy voalohany izany dia tonga la rapport avy any Inde hoe bon voalohany ily hoe opérable ve sao tsy opérable le olona raha hoe opérable izy a dia mity am'la étape faharoa hoe bon opérable ianao a zao ny koa an'la opération dia eo andeha koa izy mbola mikarakara farany la fandefasanyle olona zay ny hisitra ny marary fahasalamana no tanjon'izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Mbola betsaka ny ezaka tokony ho tanterana mahakasika ny fampianarana ny zoa sy ireo tombontsoa samihafa tokony ho an'ireo mpampianatra amin'izao raha ny fanaihokevitry ny olontsotra mampianajanaka miankina betsaka amin'ireo mpanabeany efa no ahafana mametraka ny tena kalitaon'ny fanabeazana. Izy io moa zany dia hoe politika mpanjakana satria tsy vitan'ny olona tokana izy io fa any amin'ny resaka atao hoe politika mpanjakana mikasika ny fanabiazana mihitsy a iny ny tena mila jerena manokana izay zavatra izay a dia tsy maintsy a tsy midera vady mahay mandia ny tenako fa zay fa iresaka amin'ireo a olona tompona andraikitra zany a izay tompony izay a sy mpanapaka an'izay zavatra izay a anevitra an'ireo olonreo
mahijery manokana andreto mpampianatra malagasy reto fa tsy eto mifatifatina karatra fotsiny. Mety ohatrany kosa ny atolona sindikaly sy ny fifampiresahana ataon'ny sindika any amin'ny isan'ambaratokany mba hiarovana hatrany ny tombontsoan'ireo mpampianatra izay mikendry ny asa miendrika eo amin'ny tontolo ny fanabeazana. Izanyizany ny sindika anefa hitovakina karatra. Miara-miasaka ty fitinana fide sy ministera zahay amin'ny fanasarana tontolon'ny fampianarana sy ny tombontsoan'ny mpampianatra. Eto dia efa zapanesa tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ministra farany teo a izany fanatsarana izany toy ny fomba fijerena ny fandraisan'ny mpampianatra lavitra ny karamany na atao bankiny izany a ary ankiony izany ny fanofanana sy fandraisana mpampianatra izay efa homaniny ministera amin'izao fotoana izao. Miainyireo mpampianatra ary mitondra ny etaetan'ireo mpampianatra any amin'ny fitondram-panjakana mahefatrany ny tompony andraiky mpanjakany eo amin'ny fanabeazana tivakina karatra raha ny fanazavan'izy ireo. Isaky sahirana avokoa ny ankamaroan'ireo olona tonga mitsabo teny eto amin'ny hôpitaly katolika eto Andraikiba iantsoroany fikambanana iray ny fiantonana ny fitsaboana azy ireo ary maimaimpoana ny fitsaboana rehetra sy ny fandraisana an-tanana azy ireo. Tsy mbola manana ny toeram-pandidina na ny bloc opératoira nefa ny hôpitaly atreto izay isany manahirana rehefa misy marary mila fandidiny. Tsy maintsy alefa mifindra hôpitaly ireo marary. Misy fiaraha-miasa zany atrehny anivo mifokotany zay le hoe ny association manao recensement de miampa misy fanampiny any mifokotany moa zany ahafahana mijery sy misokajy le olona hoe ty tena olona sahirana ary tsy afaka ando mihitsiny. Misy tsosany mety hoe afaka mi-participe kely mbola tsy manana bloc opératoira pédiatrique ihany koa mbola mila fananganana sy fanohanana dia zany isan'ny ifampiresahana amin'ireto mpiara-miasa mpiara-miombonantoka mpanohana zay. Tsy ijanona amin'ny fitsaboana fiofanana omenareo olona sahirana izay misy ny bloc opératoire. Commune Ambunyona ni sandemijana ratsin'ny lalana mandeha atjantoerana ireo fety atramin'izay tsarizao ny fijalendreo mpandeha eny an-dalana. Lalana manodidina ny eo amin'ny 320 kilometatra dia andehanana trany amin'ny adiny efatra mahery amin'izao. Efa betsaka ny fampanantenana azo amin'ny fanamboarana ity lalana ity orepony saingy tsy mbola misy zany hatramin'izao. Tsisy raha manjary vidim-piainana aty fa fijaliana ny vahoaka noho ny lalana ary raha depute na vitan'io lalana io na pont raha iza tsisy propagande koa fa noho ny fasairana fanjavatra olana dia dedebe ny voalohany zao dia lalana moa zany tena mampikaikaika ny vahoaka. Tamin'izaho nitondra teo dia efa maro ny fangatahana dia mahazo vola ny fera grand travaux fa vola sy ampy zany 400 millions de francs 60 millions de francs amboarina imo ka raha idegany io lalana eto Ambohinaonana io dia tena efa gravy. Nilaza ny ijery volana amin'ny fanamboarana ity lalana ity ireo kandida avy amin'ny Irmar, Norbert sy Maître Coco nandritra ny fandalovan'izy ireo taty Ambohinaonana. Toy ny mazatra isaky ny kômina dia avoaka betsaka trano no mandray ireto kandida roa ireto. Tafiditra tamin'ny fandalovan'izy ireo alahy ireto ny fisaorana nivoaka taty Ambohinaonana tamin'ny alan'ny filoha ankehitriny. Eo ihany koa ny filazan'izy ireo taty Ambohinaonana fa kandida amin'ity fifidianana solombam-bahoaka ity. Fanatanterahana ny fampanantenana natao tamin'ny vahoakan' Ambohinaonana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena lasa iny a no antony sy fotonyny fahatongavana teto androany, izany hoe fisaorana ny vahoaka tamin'ny nisafidianana ny filoham-pirenena ankehitriny dia iandramatoa Andrinirina Razoelina. Profo mitoka amin'ny tendany zany fa tsy mandainga na mamita vahoaka izahay mirahalahy reto fa nanatanteraka ny resaka sy ny fampanantenana izay natao omaly. Profo zany a fa mbola mamy vahoaka mbola magnome fanantenana amin'ny filohan'ny Razoelina ny vahoaka ny Ambohinaonana ary matoky anay koa izay solombavam-bahoaka ilasaka solombavam-bahoaka izay natolotry ny filoham-pirenena dia isika rehetra miaraka amin'ny any Razoelina.
mbola teo amin'ny komina hafa ny fitetezana komina atao reto kandidany Irmara ireto sady fisehoana amin'ny vahoaka atrany zanakazo manodidina ny arivo fototra ny novolainy teo anivon'ny fitsarana sy ny mpandrarany fonjany herinandro lasa teo da tia amin'ny fokontany andranompiteka kominy antsena volo nambaran'izy ireo fa tafiditra anatin'ny fanatanterana ny tetikasam-panjakana amin'ny fambolena azo no antony tena nanaovana izao betsaka ny toerana midadasika tsy misy ninina aty antsena volo ka antony ihany koa nanaovana izao taty antoerana hectares moa ty toerana aty a de politiky ny fanjakana fohy be moa e mila mamboly kakazo ny olona tsirairay na ny mpianatra zahay a na ny fonctionnaire ka tonga ny fotoana tonga eto zahay a androany a amboly kakazo any amin'ny arivo fototro dia misaotra betsaka moa ny fitolagna fohy be a zay solotegny azy aty a ny chefsirefa nanome kakazo a dia zay zany tanteraka izy ty a maromaro moa le olona mifanampy eto a de samy mamboly kakazo aby a zay zany ny atia mananjary tsy niteto anivon'ny fitsarana sy ny mpandrarany fonja ihany nanatanteraka tsy fambolen-kazo tsy tatỳ amin'ny distrika ny mananjary fa efa saika manao zany avokoa amin'izao ny sampandrara atỳ antoerana tsy miraviravy tanana ny herideo amin'ny distrika ny toliara faharoa amin'ny fisaorana sy famaliana ny etahetin'ireo mponina ary fanatanterahana ireo fampanantenana nataony nandritra ny fandaniana ny filoha andrinirina rajoela toy izay hita tao amin'ny fokontanina kilbereng kaomina ny andranoinaly ny herinandro lasa teo izay nahitana ireo mpikambana ao amin'ny herde toliara faharoa notariany kandida roselin hosen fitinataonandroany dia fisaorana ny vahoaka ny andranoinaly antony nampanandena zany ny président irika fa hanolotra orchestre ifaliany fokontany zay mahazo voalohany amin'ny salanisa tamana roa zava-pisotro isan-karazana osy zany fampanantenanana zany no nitanterahina eto androany ny fanolorana azy sy ny fety fisaorana ny vahoaka amin'ny fandreseny président andrajoely mbola betsaka ny kommuny zay tsy maintsy andalovana araka izay fampanantenana zay natao izay fa kommuny fahatelo zay agnisan'ny efa nisaorana zany ny eto andranoinaly fotany ankilimaregny tanora mendrika sy azo tokisana matotra sy mahay miaramonina amin'olona rehetra ny kandida roselin hosen ka antony ankasitrahany fikambanana tokobe telo azy sy nanomezan'izy ireo tsodrano ny kandida roselin hosen amin'izao filatsahany hofidiana indray hosolomavim-bahoaka ny toliara faharoa izao ka io hasoava eo fantsika iarahamana iroborobonareo ho tonga amile lalanirianareo miambohonareo miezenezina kavesatra mianoloa hiadanada ny kobetsifa tsy olatsakandroahanareo fampilatana razambe itoa mandray anareo tanandroa toa tsy misy miteabony tanana izao toa mpa fonga mandrombo anareo antsakany sy angavana manatino nareo feno manavaratsy nareo feno maninana feno mankandrefa feno olona roa no nahiditra mponja vonjy maika tamin'ny raharaha famonoana ny doktera jean-marie ny efatra amby roapolo jolay fito amby folo soa arivo lasa teo teny an-dalana mody ao amin'ny fokontany tsy analoka ny tompokolahy no nisy nitifitra avy ao an-dambosiny olona roa araka izany no voatazona mponja vonjy maika ary famonoana olona efa voahomana no hitazomana azy ireo mpiara-miasa amin'ny tompokolahy izy roa ireo raha ny fanazavana mangataka amin'ny manam-pahefana mba hijery akaiky ny toy ny raharaha ny fianakaviana navelany ny tompokolahy zay ny karoka ny olona namono nafaty mivadiky mitilinina mitifitra azy efa misy moroa taona zay zao volokohitra le raharaha de apetrako aminareo fitondrana mahefa ny hikarohonareo marina amin'ny olona nahavanina namono azy mariky fa nametraka zaza sivimianadahy tompokolahy ankoatsiny zazareo te zaiko ny faravavinay amiona nao baka de mo misy afaranio zaza folo taona mo misy telo reo manohy ny fianarana ka anisan'ny malahery ny foko amin'izao nahavany olo nahavalindozana mony nahafaty azy zao ka de
mani matoky anareo tsara mba hatokitra ny marina. Efa misy sahady mandrahona ny reto fianakaviana raha ny fanambarana natao omaly. Manao antsoa voaraka izany reto fianakaviana. Misy ihany koa ny mitady lalana hamoaka ireo olona nahafaty ny rain'izy ireo raha ny fanambarana. Sady zahay mangataka anareo mpitondra fanjakana iaby mba tsy hanao hanaraka an'ireo kolikoly izay olo hanao kolikoly mikasika an'io raharaha io. Satria mijaly zahay zazana velany ka mbotina velany. Ka mangataka anareo mba hanao ny asanareo soa tsy hanaiky an'izay kolikoly na famotsorana an'olonreo. Ireo olo voatazonareo mba tsy verimaina ny rany papanay zany. Ho hita ary mba mangataka koa hoe mba ho adiadia hoe iza marina ro tena nanao an'ire raha piratsiko mbakomba amireo olona voatazona vonjimaika reo. Ary mbola misy koa olona mandrahona anay koa agny ambanimbadika agny tamin'ny famonoanan'olo fitazomanay n'ireo olona roa reo ka mba mangataka zahay koa mba hiarovanareo amin'izay raharaha zay. Namelaka mbotsy sivy mianadahy tompoko lahy teo ampanalana fanadinana bakalorea ilay faravavy no maty ray tampoka. Teto amin'ny kazerna Tsianaloko Toliara no nisantarana ilay hetsika ny olom-pirenena asa tagna maro raha ny eto anivon'ny zandarimarian'ampirenena Toliara. Samy tonga teto avokoa na ny vady aman-janaka ireo zandary amperinasa ny fanome tanana na nadio ny faritra misy ny toby ny sergiane to Tsianaloka. Ny androanoany zany a fahatelopolo ny volana marsa taona sivy amby folo sy roa arivo a dia natokany zandarimeria eran'ny Madagasikara manerana ny nosy a anaovana ny hetsika atao hoe tagnamaro. Efa hitantsika amin'ny anao manjery a san'andro a ny fanentanana mahakasika izany. No safidiana zany a dia raha ny zandarima rehetra mientana mampiseho a firaisakina, mampiseho a fiombonan-tsaina ary mampiseho a fankatiavana. Ka amin'ny alalan'ny fanadiovana ny kazerina rehetra no anaovana an'izany a hetsika izany. Ka androany zany a misy kazerina maromaro eto Toliara dia zandarima rehetrarehetra aloha zany dia kazerina anankiray a no tena ifanomezan-tanana mba hivohitra le fotokevi-dehibe mahatanamaro azy. Ka dia manomboka androany zany a no atomboka eto Tsianaloka miesika tanamaro any zandarime Toliara dia miampita amin'ny kazerina any Sanfily amin'ny fotoana manaraka ary amin'ny kazerina Mahavatsy amin'ny fotoana manaraka. Marihina fa ny groupement rehetrarehetra, ny compagnie rehetrarehetra sy ny brigady ary ny poste avancier rehetrarehetra dia manao an'izao hetsika izao avokoa amin'ity androandroany ity mampisehoana firaisankina. Efa fomba fanao ny fianakaviam-ben'ny zandarimaria ny maneho hetsika firaisankina ankoatra izao hetsika ny olom-pirenena asa tagna maro izao. Ny komandin'ny sergien Toliara efa tsy maintsy a arindra ao anatin'izay fiaraha-miasa sy firaisankina zay. Zany zany a dia hita amin'ny asa andavanandro a zao zavatra zao zany a efa fanaonay ihany. Fa androany moa zany no tena avohitra izy da ao anatin'ny sehetrany tagna maro a fa efa fanao zao zavatra zao a na amin'ny asa andavanandro. Io ihany koa le resaka hetsika ara-panatanjahantena zay atao matetitetika mba ampisehoana an'izany firaisankina zany na ho any samy zandaro a na amin'ny antoko na entité hafa na amin'ny sampitandron'ny filaminana na miaraka amin'ny sivily any firenena. Hetsika tagnamaro andron'ny olom-pirenena hetsika natao hamerenana ilay soatoavina malagasy izay ifantohan'ny fifanomezan-tanana eo amin'ny samy mpiarabelona eo amin'ny asa atao. Tsy mitsahatra hatrany mitady ny fomba hanatsarana ny mpiray fikambanana aminy ireo mpitarika ny fikambanana foko vezo vavea na vahatsy ity vezo haro. Tsy mijanona amin'ny samy mpikambana ihany no ahitana fifanomezan-tanana eny fa na dia olona ivelan'ny fikambanana dia mahazo tombontsoa amin'ny fikambanan-drazana vavea toy ny ety amin'ny fokontany Tsinjoriaky kominan'ny Belalanda izay nahazo famatsiana rano fisotro madio avy amin'ny vavea sampana Antananarivo no tokanany ny sabotsy lasa teo. Ny vavea dia mankasitraka fampandrosoa ataon'ny fanjakana ary ao anatiny statuny vavea ny fampandrosoa. Ka mankasitraka ny vavea Antananarivo nahatontosana izao forazy ahazoantsika rano fisotso madio izao. Hita tokoa fa ny vavea foko vezo tsy manavakavaky fa mijery antsika iaby an-tanà eto. Tsy manavakavaky njafoko ino njafaveno ty fokotany vezo fa misy aby fa asia iabiaby njay fokotany misy masikoro njay fokotany meso bara njay misy antanjoy asia iabiaby fa
fampandrosoan'ny gasy dia fampandrosoan'ny Madagasikara izay ro tanjona. Na mafihany koa ireo filoambonin'ahitra ny fikambanana vavea fa mety ho hihatrany ny fanohanana sy fanatsarana ny fikambanana. Efa mely manerana ny nosy ny fikambanana. Hisy ny fanatsarana ireo hetsika fanao isan-taona hoy ny filoha nasionaly ny fikambanana vavea. Isan'izany hisian'ny fifaninanana izay voalohany amin'ny fitondrana botsy amin'ny festivaly andehan'ny fahadimy manaraka. Ny zavatra azo lazaina zany tamin'ny taondasa iny dia azo lazaina fa nisy fahombiazana zany ny zavatra nataon'ny fikambanana vavea satria vita iaby zany ny tanjona zay ny eritreretinay vo natao. Ny fanatsarana moa zany zay moa mieritreritsy ambolo farafatsy satria io farafatsy io falany tamingana zay hazo fanamboarana laka. Dia eny festivaly amin'ity dia tena ataoko mety hitombo ny hatsarany zany, mety hitombo efatsy heny angamba ny hatsarany satria hisy botsy baka Morombe any. Ny targetsa anay zany dia hoe faritra Manjoso Atsimoanjefana. Nisy ny fivoriam-ben'ny fikambanana vavea izay fanao isan-taona isabotsy lasa teo. Tamin'io ihany koa ny lanonana fifamperabana tratry ny taona 1950 hipoka vezo ny tato amin'ny efitranony malalaka ny RM5 niara-nikaly hoe atrangano tana zay vezo hoe